Tsy alalavitra an'izay ihany sika nanolotra fanampiana ho andro trabona mitoby etsy Andohitapenaka ny masivo amerikana miasa simonina eto amintsika niaraka tamin'ireo mpiara-miombonantoka amin'ny dia ny PSI Madagasikara io ihany koa ny USAID mitentina $8 amerikana moa ireo fanampiana natolony ho andro trabona. Mitondra fanampiana ho andro trabona amin'ny toby fivonjomaika etsy Andohitapenaka ny governemant amerikana izay nosolotena masivoany andriamatoa Robert Yamate. Fanampiana ara-pahasalamana mitentina $8 amerikana ny natolony tamin'ny alalan'ireo ho mpiara-piombonantoka miaraka aminy dia ny PSI sy ny USAID. Nahitana kita maro samihafa toy ny SRO miisa 5.8 sy rahetsy, fanasitranana retikibo miisa 7 sy 5 sy 8 ary tavoangina fanafody fanadiovana rano miisa 75 sy 7 sy 8 izany fanomezana avy amin'ny amerikanina izany. Tanjona ny famaliana aingana ny filandro trabona izay manodidina ny ray alina natoby etsy Andohitapenaka sy ny fisoroana izay aretina mety azo azy ireo hoy ny masivo amerikanina. Araka ny nambaran'andriamatoa Robert Yamate hatrany izay nanolotra ny fiaramiory amin'ireo trabona dia napetraka ny fitondram-panjakana amerikanina laharam-pamiana ny fanampianareo trabona amin'ny alalan'ny fandorona kojakoja ara-pahasalamana toy izao. Nampiseho ny fahavononany hiara-iasa akaiky amin'ny fitondram-panjakana malagasy ny amerikanina mba hisoroana ny fototra izao krizy mianjady amin'ny vahoaka izao. Tamin'ity taona ity dia efa mahatratra 2.7 billion ariary ny famatsiam-bolana tolotry ny USAID ho amin'ny Madagasikara mikasika ny sehatry ny fahasalamana, fiariana ara-tsakafo ary vonjovoina. Tonga name voninahitra ny lanonam-panolorana ireo olo-manan-kaja maro avy ao amin'ny fitondram-panjakana.